Amarantsika ny fotoana amin'ny ity hariva ity dia hoe ny amin'ny atsimondrano iny tsika iresaka fikarakarana fanatanjahantena amin'ny faritra atsimondrano iny fa dia anitrangana izao ny groupement de leader visionnaire izay hikarakara lalao ara-panatanjahantena maromaro no endraketany ity efikambanana ity. Namana zakinao no nanao ny fanadihadiana hitondra amintsika ny andinindininy mahakasika izay fikambanana vaovao GLV izay na ny groupement de leaders visionnaires izay. Vita izay anazy ireo ara-batana sy ara-tsaina tsy anampy azy ireo handray andraikitra eny anivon'ny fiarahamonina misy azy dia hikarakara hetsika ara-panatanjahantena goavana ho an'ny tanorana tsimondrano ny GLV na ny groupement de leaders visionnaires avy eny amin'ny faritra iny. Taranja maromaro no ampandraisana anjara ireo tanora avy amin'ny kommunina 25 mandrafitra ny distrikta an'Atsimondrano amin'ity hetsika ity. Eo alohany baolina kitra ho an'olona 10 ho an'ny ekipa voafantina isaky ny kommunina, sokajy senior sy veteran. Eo ihany koa ny rugby 15 no sokafana ho an'ny sokajy divisionna voalohany, divisionna faharoa ary ny divisionna fahatelo, mitsipika nety be triplet sy ny basket. Akoatr'izay dia ampiavaka ity hetsika nampitondraina ny anarana isika rehetra miaraka amin'ny fanatanjahantena ity ny fisian'ny fifaninanana manamory fiarakodia sy ny fampisehoana ireo fiara-panao ralia eny Atsimondrano. Tsara ny manamarika fa maromaro amin'ireo mpikambanao amin'ny GLV Atsimondrano no mpifaninana amin'ny fanamoriana fiarakodia eto Madagasikara. Ka tsy laza akoatra ny Etovenena sy Bertin, eo ihany koa iandrira tsy vahiny izay hay mpakafy fanaingoana fiara. Ho an'ny senatera Bertin Andriamiaingo dia noho ny fahitany ny fitovibijery amin'ny fanomezana sehatra ho an'ny tanorana Atsimondrano no nahatonga azy ireo hiara-iasa amin'ny GLV. Raha ny fantatra dia ny 2 septambra ho avy izao no anomboana ny hetsika amin'ny fomba ofisialy eny amin'ny kianjan'ny Bevalala manomboka amin'ny 10:00 maraina. Akoatra ny fanomboana ny fifaninanana ara-panatanjahantena rehetra dia isan'ny koa ny fampisehoana ataon'ny mpanakanto kalaza amin'ny andro ny 2 septambra io. Tombanana ny tapatapaky ny volana oktobra moa no anaovana ny famaranana nyity hetsika karakarain'ny GLV Atsimondrano ity. Mariana fa miara-miasa amin'ny seksionna isatsokadiny GLV amin'izao fikarakaran'ny tanorana Atsimondrano izao. Nanamafy izy ireo fa nisan'ny ezaka lavitrezaka kasainy ny ametraka fotodrafitrasa raitra isaky ny kommunina hoentina manohana trano ireto tanora-paka fifanatanjahantena eny Atsimondrano ireto. Dia iny fanadidiny ihany koa tompo lasy tompo vavy no mamarina ny fandarantsika amin'nyity hariva ity. Sorana ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany. Sorana ihany koa namana teknisianna nanatosa ny fandarana tamin'nyity androany ity. Azadino fa dia mbola afaka vakinao ao anatin'ny gazety malaza Rahampitso sy gazety mahery mivoaka isaky ny zoma ireo vovorehetra ny songadina tamin'nyity herinandro ity. Dia azary no masakazinareo fa dia mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny heriny ito zao ndray veloma to. Paolaï vous présente No Stress, votre magazine culturel et de divertissement sur ma TV tous les jeudis à 21h du soir. À l'affiche, interviews d'invités, reportages inédits, les dernières sorties de clips et films et l'agenda culturel. Rediffusion samedi à 13h30 et mardi à 11h du matin. Paolaï, toujours meilleur.